Genesisy ho filaminana, jadona ho an'ny savoka. Mpiaiky marina fa raha tsy izany ve ho mafy ny firenenantsika. Sarotra tenenina rehefa ny tsara no tononina. Ala satroka ho an'ireo martyrs tamin'ny fahavononana, nifototra tamin'ny famoronana. Raha ny fahatsarana tonga ho azy hatreny am-pamaranana. Tsy hoe avy any am-pianarana fa ny kanto mihitsy no mielim-patrana. Mamy hatrany am-pasana, sarotra vonoina. Nametraka tadidy sy tsiaro, saingy lasa ireny, efa nafangaro. Ilay fomba amam-panao, tsy voakosiky ny ela. Ankehitriny aiza, toa nampivadi-tena. Notsoloina fivoarana, manara-jery ny rivo-baovao. Izay lasa fivelarana, adino ilay tena fihavanana. Tsy misy tsy miova ka nanjary fiavonana. Ratsy indray ny tovona, midika fanozonana. Tsy mankaiza lavitra ny amin'ireo vahiny. Nariana ny taloha, nadinoina ny fahiny. Lasa lavitra, lasa ny fotoana, niova ny taona. Niova ny drafitra, nivadi-drafitra. Vatolampy mijoro sarotra ravana Tsy toavina tovozina sarotra takarina Fa mitoetra ho fototra voarakitry ny tantara Ka noho ny ankehitriny efa tokony tsy hiala Lazaina fa ny fandrosoana mitondra hazavana Dia feo fahaverezana ny fanambarana Fa adinoko elah miaina ny taona Reo razambe fahendrena aolo Ho an'ny taranaka fehezin'ny evolisiona Lasa andevo miaina fa monotone Voafatotry ny materialy anarin'ny teo aloha Hoe ambony ny toe-tsaina fa ny toe-panahy miamboho Anao vao ny omaly ny théorie autocratique Dia naraka martino masoandro mipaliaka Fa ny omaly lovantsofina teny am-paka Ampiaina fahendrena maro no lalim-paka Oka ny sotoavina mba ho lova Loharanom-pamelona. Andeha hitondra ny paika hiady ho an'ny tany nanorenany fanavaozana, ny fampitana izay noho fahombiazana amin'ny alalan'ny teny mazana. Mazava ho azy fa ny lalana rakotra teny miaina amin'ny maha olombelona. Ny zavatra vitan'ny tany taloha nanosorako peintre ny takelaka misy azo iainana fa tsy bizina, fa tsy mandidika ny fahitana. Raha ny tena marina aleo very harena ny tany toy izay mifanahy noelingelenan'ny tsy mahay aina. Ary aleo tonga mafy fa tsy hanimba ny saina tsy ilaina. Mitaratra mitarika ny fahendren'ny olon'ny tena fanahy. Mivezivezy ambany lanitra hatramin'ny fiandohany maro an'isa ny lasy. Noho izany, ny famoronana dia ireo mpanorina ny fisiako fitaratra. Satria aina ambany fahefan'ny fahagolan-tany manam-pahendrena lavitra an'izao fotoana fa ny sary napetrak'izy ireo mampitandrina. Avy any ary ho avy eny raha ny tantaran'ny fisainan'ny banjiny. Tsy azo lavina fa lalina fahendrena marina. Fahendrena marina, maro ny solontena. Ory tany mifohaza, ory fahendrena mifohaza, mifohaza, mifohaza.